e liceea, eu amin'ny fampiofanana ny kolokontezana hoe ako manatoto rafy, mampiofana ihany koa momba ny climat biologique. Mahakasika ny culture bio zany tena nyronanay teto aloha, tato mbola nifangarom-pelo simika fa nanomboka teto dia sady manentana mahakasika momba nyfambolena hazo ala, hazo gasy a no mampiofana momba ny simika sy ny bio. Fa tato zany tena hoe bio no nampiofana reto manaraka reto, dia nampiofana natsony a nampiofana tanora efapolo etety potetily efapolo, nampiofana efapizy efapolo a tany association kadri tany andakany. Ara fitinika amin'ny teny atao hoe tsotsotra zany lala fiainana ny aiky fa dia efa nanomboka tany amin'ny taona roa amby sivy folo sivinjato sy arivo tany, dia efa nirona tamin'izany fambolena izany mbola sady nianatra mandraka hatrantsika ny teny zao. Dia mampiseho amintsika ny toeram-ponenana sy ny toeram-pambolena entina mokara eo any koa sy ny toerana anaovana ny fampiarana ho an'ny tanora zay ampiofana. Ny antony zany hoe amin'izao fotoana zao zany a misy zaridainana anana, zany hoe zaridain sy anana ao a dia misy karoty a dia misy beteravy. Nay moa zany ny loka tena marina dia miezaka mihitsy anyso miala vola amin'ny resaka hoe sakafo, dia izay natantsika an'ireny karazana legioma reny. Efa voavaka zany anay hoe ty legioma ity a amidy, zany hoe amin'ny velaratany lehibebe, dia velaratany kelikely a rehefa natokony mihitsy hoe eto ny fanaovana zaridaina. Ny fambolena legioma, ny fiompiana koa manatody lava ireo ny seham-piariany monsieur Elize. Inona ary na resy lahatra monsieur Elize hiditra ho mpampiofana ato anatin'ny ivofanefa? Natonga ny tena hiditra ao anatin'le hoe ivofanefa ny fahatsapana hatramin'izay, efa ela izay a dia hoe malaza ho valopolo isanjato ary loatra mihitsy ary ny malagasy a tantsavokoa, nefa ny tsy maleo tena ary tsy mavelo tena ara-tsakafo. Ary inona fanentana nataonao manoloana izany? Eto dia manentana ihany koa ireo tanora sy ireo tantsaha izay atao hoe misehatra tontolo ambanivohitra indrindra indrindra mba hiditra sy mantatra bebe kokoa mahakasika izay hifanevitra zay, satria maro ny tombontsoa azao a ny fampiofanana ny serasera maro samihafa, ny serasera ara-batra, satria anisan'ny anankiray olona ty amintsika tantsaha dia ny hoe resaka tsena izay. Fa fanentana dia hoe mahafinaritra ny miditra ao anatin'io a pitsikinana resantsika mianakavy eo a, fa dia misaotra indrindra tao.